Ny fikambanana tsy miankina italiana iray antsoina hoe Next on Lus tarihan'ny profesora Luigi Bellini no angadina nanana sy finahitana ny antoka ny lany rehetra nananganana ny Next Polyclinique Universitaire eto Diego. Arak'izao dia fotodrafitrasa lehibe misy rihana roa izy ity anampy isan'ny hôpitaly be sy ireo ivitoeram-pitsaboana efa misy aty an-toerana. Nahatratra 650 tapitrisa euro teo ny total bidiny ity polyklinika ity niaraka tamin'ny fampitaovana azy. Saika hita ato avokoa ny pitsopitsony rehetra amin'ny fitsaboana mahakasika ny medisiny jeneraly manomboka amin'ny efitrano natokana ho an'ny mpiasa sy ny mpitsabo, ny efitrano fandraisana marary, ny fivarotam-panafody, ny efitrano fiterahana, ny efitrano fitiliana aretina, ny fanaovana ekografia sy radiolojia, ny pneumologia ary ny pediatria. Manana bloc opératoire sy bloc maternité ihany koa ny Next Polyclinique Universitaire. Amin'ny mahasaropady ny fandidiana dia natao niavaka ny fanambanin'ireto efitrano misy ny bloc tsirairay, izany hoe natao sol vitrifié avokoa. Samihafa azy sy ny rivotra air conditionné traité humidifié. Mba hialana amin'ny tanàna moa raha karoa izy misy sisisisisy ndre mety misy mikraoby mitsevatsevaka mety tsy voadio. Tandy tsy ity zao tsy possible mihitsy hiary hoe izy tiany otrikaretiny zay agnatin'ny elakelan'ny karoa ohatra. Moramora kokoa ny fandiovana azy. Efa manana fitaovana fanadiovana raha ihany koa ity Next Polyclinique Universitaire eto Antsiranana ity, izany hoe afaka hanao dialyse rénale ihany koa izy ireo. Dia avy eo koa ny zavatra mampiavaka azy ny fisian'ny dialyse zay efa prévu amin'ity hôpitaly ity fa zay mbola tsy manomboka amin'izao fotoana satria mbola mila formation ny technicien, dia zay vao afaka ampiarina amin'izay ny zay vao azo atao amin'izay ny fonctionnement. Dia misy koa zany taloha misy fitaovana zany tena tsy misy aty Antsiranana mihitsy a, dia makany Antananarivo ny manao traitement. Ka amin'izao zany inoko fa mety maromaro zany zavatra tokony ho vita eto amin'ny fanasitranana ny olona. Misy efitrano lehibe iray ihany koa ato natokana nomezana stage de formation ho an'ireo mpianatra ho dokotera aty Antsiranana. Izy ity moa misy fifanarana zany nataon'ny professeur Lydie amin'ny Université de Naples amin'ny fampianarana ho dokotera. Dia ny programme italien zany no ampiarana ity manomboka amin'ity taona ity, dia ireo tanorantsika avy aty zany afaka manambitry fianarana any Italia dia ahafahany mahazo diplôme italien. Ny fiangonana katolika no hitantana ity polyclinique universitaire ity ka mpitsabo malagasy manam-pahaizana sy mpitsabo vahiny efa vokitraikefa avy any Italia sy Montpellier kosa no hiasato. Misy ny saram-pitsaboana ho alohan'ny daholo be saingy hotsinjovina manokana ny tena sahirana hoy ny tompon'andraikitra satria ny tanjona dia ny ampiroborobo hatrany ny fahasalamam-bahoaka.